Mbola mitohitra ny fandraisana antsika rehetra eny amin'ny Chic by Fabiola, eny amin'ny Dame de Coeur Saint-Ange eny Mangarivotra. Mbola misy ihany koa ireo entana vaovao be ho antsika atolotra amin'ny vidiny mirary dia mirary. Anareo izay mbola tsy tonga tongava fa efa maro nahazo e, nefany mino koa za fa mbola mety miambiamby kely anareo. Efa fotoana fohy sisy zahay hatramin'ny samedi no eto. Eto izao hitantsika reto ny talon maivamaivana, misy couleur ny tennis izay tena nataonay mora dia mora. Ity tennis ity izao dia nataonay 200 000 francs fotsiny ity nefany 500 000 francs izy any Antananarivo any. Afaka mifampiresaka tsara zany raha ohatra ka hoe makaroa anao na makatelo anao omenay réduction boka eo, mbola omenay cadeau ihany koa rehefa mividy entana zay anao ka mihoatra ny 500 000 francs dia mbola mahazo fanomezana avy aty amin'ny Chic by Fabiola. Boka eo anao rehefa mividy perruque dia mahazo cadeau na mahazo lamba anao na anao manao faux ongles gratuit. Mbola mahazo bandeau, misy bandeau ihany koa mboka anareo entiky mijery anazy eto. Tatsika reto reo efa reo sa perruque efa maro anareo nangala teo. Et misy mahazo cadeau zany anao an'ity bandeau ity omenay boka eo mahazo lamba ataonay faux ongles gratuit koa maro be cadeau omenay rehefa mivanga perruque aminao. Misy reto ny sosotresy zay hitantsika fa tsy mila mitaly anao fa fehezina ohatra ny tsy amin'ny sary ity zao izy rehefa mipetaka karaha zao zany volonao rehefa mipetaka izy. Ty zao patalon de ty izy misy couleur maro isan-karazany jusqu'à ny tsaiky saison zany misy amireto ensemble reto. Bokeo ty koa ny chemise, ny short à lacoste afaka tsara mifampikorana zany atsika raha ohatra ka hoe angala maro anao na hoe angala roa anao de omenay prix de gros. Ty ho antsika le olo be misy anyreto ihany koa fa misy ty misy couleur maro, misy orange raha mividin'izy reto Antananarivo 225 000 francs fa izy eto Majunga 175 000 francs nezahana mihitsy zany mba spécial Majunga le izy. Ty indray antsika iresaka momba ny tendance ty zao ensemble short 125 000 francs ny ensemble short misy karazany izy reo. Misy zao ty misy jaune miaraka amolotra bokeo ty misy karaha zao 125 000 francs fa ity kosa 100 000 francs zany ity ensemble là short misy fermeture ity izay mety atsika jeune fille tsara. Misy ihany koa ny t-shirt lay tena miavaka tsara mihitsy ireo hitantsika ireo zany ny t-shirt ho an'ny lehilahy. Reto ny short lacoste, ny jupe jean ho an'ny vehivavy indray tsika zao reto ny jupe jean mety tsara misy peinture atsika ny jupe jean hitanareo ety jiaby zany salopette zao anaovako ty fa ty jupe jean maro karazany reo hitantsika fara reto ny resaka poketra maro loko isan-karazany ny vidiny afaka mifampiresaka tsara zany tsika fa nataonay mirary anao sao perte amin'ny tsy mahazo. Ty zao ny lay maro be tsika ny tsy nahazo tamin'ity bandolera kely ty. Ny satroka ny andro Majunga amintsika eto boka mafana bokeo toy ny satroka mila misy karazany misy lay maventy ty zao izy karany zao misy izy le makelikely karaha anaovako ity de le maventy. Ny dra koa maro ny valizy anareo ny tena tsara manotongava aty amin'ny Dame de Coeur Center fa aty amin'ny asabotsy ny Chic by Fabiola eto. Mbola hitantsika ho avokoa ireo entana izay nafantarana ny Chic by Fabiola amin'ireo akanjo maro isan-karazany, ny poketra, ny valizy, ny perika maro samihafa. Aty amin'ny asabotsy izao no ahitanao ny Chic by Fabiola eny amin'ny Dame de Coeur Saint-Ange eny Mangarivotra tongava maro ary. Manasa antsika jiaby zany tsika ry havako hoe Dame de Coeur Saint-Ange ity tsika Majunga eto tsisy tsy mahay anazy fa izy ny any ndraiky mbola mafisinay aminareo. Anareo koa avy amin'ny vavadiny stady eo misy pharmacie eo mitsofoka anareo amin'ny pharmacie iny polisy ka mirepera anareo alohany ary tongavanareo amin'ny polisy anareo mahita Dame de Coeur Saint-Ange. Izy koa anareo ndraiky miala boka amin'ny bois sacré any atsika parti boka mavoky boka amin'ny bloky jiaby miditra amin'ny bois sacré anao amin'ny bois sacré eo mahandroso alohaloha anao misy ekôly tapitra ekôly anao mahita polisy amin'ny anglan'ny polisy kamy misy anazy atsika tsy very mihitsy. Izy koa anao boka amin'ny sainte jeanne d'arc any anao miditra manao karaha ty amin'izay koa anao mahitsy miboka amin'ny bois sacré lalana io donc misasaka anao mahita polisy ambadika amin'ny polisy trano bevata izy ity ry havako hoe
ty tsy izy tsy mahay anazy fa mbola ambaranay anareo ndraiky ato tamin'ny dekara ato zany ndro misy any Chic by Fabiola izy fa haitsika isan'andro tsika mangitikitika aiza fa tsy ao tsy azotsika ony plasy io zany eto amangarivotra akaiky ny polisy dia manasa antsika jiaby ato entana e maro ao kiraro ao lamba na ny lehilahy na ny manangy poketra sany jiaby satroko amilohanakay ity jiaby ato izy koa anao mila manamboatra baka verininao jiaby tananao soranao jiaby fa izy ka anao fa misy sanjy tsara misy faneva ao ry avako e akaiky paka zao io anao zany fa sanjinao jiaby vita soranao miova mifaneva zany mavia midamy dekara misy aksa telo eto hidiranao anao miditra amin'ny vavadiny stady miditra amin'ny farmasia mitsofoka anao boaka amin'ny boisacre miditra anao boaka amin'ny sainte sandarika miditra reperanao ka amin'ny polisy hitanao damy dekara santara hitanao amin'ny vavany lalana eto Chic by Fabiola manasa antsika jiaby an-trano any ry avako e.